mianatra eo tongotrao. Fahamerabaatsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe amin'ity alakamisy ity. Sotran'Andriamanitra isika mbola nomen'Andriamanitra n'izao fotoana manokan'izao indray fa atsika mandinga ny teniny. Alohan'dierantsika ny amin'ny lesona ny dia vavaka isika. Ry Andriamanitra hitsara Andriasan-danitra mbola velom-pisaonanao izahay ny amin'ny fitahinao sy ny fitantananao anay tsirairay avy. Andray ny teninao eto izahay, metezenao hiasa ho mpony tsirairay avy. Ka mbola zavatsoa ao anatinay anehanao aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe fikiro ny fitiavana sy ny rariny. Ampianarin'ny soratra masina antsika mandrakariva fa Jehovah Andriamanitra ao ihany no Andriamanitra dia Andriamanitra mahatoky izay mitandrina fanekena sy famindram-po amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka-hariva mandimby. Ny fahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana no fanehoana fara-tampony ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny fitiavany. Hoe ny Salamo 115 manao hoe fa tsara Jehovah mandrakizay ny famindram-pony ary miahatra amin'ny taranaka fara-mandimby ny fahamarinany. Arak'izany dia azo itokian'Andriamanitra. Ny fanomezana tsara ihany no atolon'ny zanany, atolon'ny ahy ary atolon'ny anao. Raha ny marina dia omeny zavatsoa na dia ireo izay mitsangako fahavalony aza. Ambaran'ny Mateo 5 ihany koa fa tonga lafatra ny fitiavan'Andriamanitra. Tsy tonga lafatra ny fitiavana izay tsy tia afa-tsy izay tia azy. Ary Andriamanitra nefa dia tia na dia ireo mankahala azy aza. Eny fa na dia ireo mitsangako fahavalony aza. Feno ny fitiavany ka tonga lafatra. Na dia mihoatra lavitra noho izay mety ho takatry ny saina aza ny fitiavan'Andriamanitra sy ny famindram-pony dia tsy mihoatra na manohitra ny rariny izany. Fanohitra amin'izany aza mampiaona ny fahamarinana sy ny famindram-po izany. Mananatra antsika toy izao ihany koa ny Baiboly manao hoe tandremo ny famindram-po sy ny rariny ary miandrasa n'Andriamanitra ho mandrakariva. Ary izao ihany koa ny ambaran'ny dikateny hafa ny ao amin'ny Hosea 2:20 manao hoe fikiro ny fitiavana sy ny rariny. Amin'ny farany dia Andriamanitra mihitsy no hampanjaka fahamarinana tonga lafatra. Izao ny ampianarin'ny Romanina 2:2 amintsika manao hoe iseho ny fitsarana marin'Andriamanitra. Farany hihira toy izao ireo voahavitra lehibe sy mahatalanjona ny asanao Tompo Andriamanitra tsy toa. Mahitsy sy marina ny lalanao ry mpanjaka mandrakizay. Iza no tsy hahatahotra ary iza no tsy hankalaza ny anaranao Tompo. Fa ianao ihany no masina ary ny firenena rehetra ho avy hankoaka anatrehanao. Fa efa naharihary ny fitsarana marina nataonao. Dia mba ho tanteraka amintsika tsirairay avy anie izany mba hira-pitokiana, hira-pideran'Andriamanitra isika. Ka aoka ho tsapa antsika tsirairay avy fa mampanjaka ny fahamarinany mandrakariva eo amin'ny fiainantsika Andriamanitra. Amen. Andriamanitra tsara Andriasan-danitra mbola misaotra anao izay eny amin'izany teninao izany. Atao voatsapanay amin'ny fiainanay tokoa anie ny fisianao ka hampitombo ny finoanay sy ny fanantenahanay eo anatrehanao. Mangataka aminao manokana izahay mba hitsidika ny isa-tokantrano tsirairay avy izay manaraka izao fandarana izao. Ka ho fenoana ny fanahinao masina anay izahay aminaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.